Araka ny fahitanao azy, inona no tena ilavana an'izany observatoire izany eto Madagasikara? Androany moa zany vao tena nahafantatra ny fisiany, dia araka ny fahitako azy androany zany a, dia be dia be ny zavatra andrasana aminy. Anisan'ny hoe araka ny antom-pisiany rahateo, fandalinana momba ny asa fanaovan-gazety, momba ny gazety eto amintsika indrindra indrindra, fa ao anatin'izay fandalinana izay zany a no ahitana zay tokony ahitsy. Raha ny fahitako azy zany a, ao anatin'izay zany no ahitana an'izay tokony ahitsy a, na ny zavatra tsara dia tokony mbola ho hatsaraina, na koa ny ao anatin'izay koa mety hoe fitarihan-dalana ny mpanao gazety tanora eto amintsika, satria be dia be ny tanora amin'izao fotoana izao izay mirotsaka amin'ity asa fanaovan-gazety ity. Fantatra moa fa asa sarotra dia sarotra ilay izy, ilana herim-po, ilana fandavan-tena be dia be, ka anisan'ny fankaherezana, hitondra fankaherezana koa zany ho an'ireo tanora izay mirotsaka eo amin'ny asan'ny fanaovan-gazety. Ho anao manokana, inona no tena iandrasanao amin'ny zavatra ataon'ny ITSERA? Araka ny lazaiko teo hoe zavatra be dia be no andrasana aminy, fa eo zany raha ny fahazahoako azy koa zany a, dia misy ireo misy sehatr'asa maromaro zany izay azon'ny ITSERA irotsahana, dia ataoko hoe tsy ho avahako hoe zao no tena andrasana, izao no tena andrasana, fa hitako hoe zavatra maromaro ilay izy ary zavatra hitako hoe tena ilaina tokoa, dia manantena zany ny fahatanterahan'ireo tetikasa sy sehatra rehetra voalaza ireo. Hafatra tsotsotra ho an'ireo mpanao gazety zandriny ary izay no hamaranantsika. Ny hafatra dia tsotra ihany hoe hamarino tsara aloha ny zavatra ho lazaina, dia jereo tsara ny tokony fomba ilazana azy, satria eo zany an le hoe raha manao zavatra, aza manao zavatra maimaika, fa raha manao zavatra maimaika zany an dia manjary inona moa zany hoe zavatra tefy maika zany e, fa tokony zavatra voalamina tsara zay vao avoaka. Fanomanana fomba fiteny moa zany amin'ny hoe raha amin'ny radio dia le hoe iceberg, le zavatra mivoaka iny zany an, iny le eo ambony eny fotsiny no hita, fa ao ambanin'iny zany zavatra ngeza be an, le fanomanana azy an, matoa iny zany mitsilevana miseho eny, dia le ato ambaniny ato zany no tena mampijoro an'le vaingan-dranomandry sy ny mampiseho azy. Fanomanana zany ilaina zava-dehibe dia mamoaka zavatra.